Okay, are we ready to go? Vonona ny hanohy isika. Tighten your seatbelt. Fehezo tsara raha ny ceinture. Time for lift off. Fa fotoanan'izao any anidinantsika amin'izay. Amen. Amen. I wanted to go on to something else, Te hiresaka zavatra hafa mihitsy aho a. But I feel like the Holy Spirit wanted me to just carry on a little bit further here. Fa tsapako a hoe ny Fanahy Masina te hitarika anahako andeha lalindalina kokoa amin'ilay zavatra resahako teo. I feel it's vitally important Tsapako hoe tena vitalement important that as a church we understand the person of the Holy Spirit. Ny hoe ny fiangonana mahatakatra ny persona ny Fanahy Masina. He's not just some impersonal power. Izy a tsy hoe hery impersonnel, ohatra hoe hery hafahafa fotsiny. But he's a person of the Trinity. Fa izy ilay persona ny Trinité. The Bible says he. Jesosy, ny Baiboly dia milaza hoe It doesn't say it. Ohatrany hoe il, amin'ny teny frantsay izy hoe il, izy, fa tsy hoe zavatra izy zany hoe persona mihitsy ilay Trinité a. Do you understand the difference? Takatritsika ve ny fahasamihafany? He's a person. Hoe tena persona. He's God. Olona Andriamanitra. And God lives inside of us in the person of the Holy Spirit. Ary Andriamanitra miaina ao anatintsika amin'ny alalan'ny personan'ny Fanahy Masina. It's vitally important that we understand this theology. Ary tena vitalement important lay ahatakarantsika an'izay teolojia izay. Is it okay if we go a little bit further into that? Mety ve raha ohatra ka hoe mandeha miditra lalindalina kokoa amin'izay tsika? Are you good? Mety ve? Amen? Okay. And so we can't hold on to or use the Holy Spirit for ourselves. Ka isika tsy afaka ny hoe mamikitra sy hoe mampiasa fotsiny ny Fanahy Masina ho an'ny tenantsika. You can't switch him on or switch him off. Tsy hoe misy bouton mamelona dia misy bouton mamono ilay izy. But we need to think of him in the biblical way. Fa mila mieritreritra ny amin'ny Fanahy Masina amin'ny ambaran'ny Soratra Masina isika. As a divine person. Amina hoe persona masina amin'ny Fanahy Masina. Infinitely wise. Ary tsy manam-pahataperana ny fahendreny. Infinitely holy. Tsy manam-pahataperana ny fahamasinana. And infinitely gentle. Ary tsy manam-pahataperana ny fahamorany. And then this changes our way of seeing him. Ary manova izay ny fomba fahitantsika azy. And we can say this: can this person of the Holy Spirit Dia afaka ny miteny isika hoe ity persona ny Fanahy Masina ity ve take a hold of me afaka ny miteny ohatrany hoe mandray ahy and work in and through me? Ary miasa ao amiko sy amin'ny alalako ihany koa. I rejoice, for me, I rejoice that there is such a person as the Holy Ho Spirit. anahy za dia tena faly hoe misy an'izany persona ny Fanahy Masina izany. He was willing to come into my heart Izy nanaiky ho tonga amin'ny foko and into my life eo amin'ny fiainana and take possession of me. Ary tena mandray feno ahy. Tsy tiany fahavalo hoentsika le resaka ndao hifantoka tsara ihany. And that he would choose to use me Ary izy hisafidy hampiasa and to work through me ary hiasa amin'ny alalako for the glory of God. Ho an'ny voninahitr'Andriamanitra. That blows my mind. Ary zany dia tena mampipoaka ny lohako tanteraka mihitsy. That he is one with God, Hoe izy a, ilay Fanahy Masina io zany, ny Fanahy Masina God the Father and God the Son. Iray amin'ny Ray sy ny Zanaka, Andriamanitra Ray sy Andriamanitra Zanaka. They are one. Dia tena hoe tokana anankiray. Three persons. Persona anankitelo. And I have that. Ary zany efa manana an'izany ato amiko. Bomba be zany. You see, the Holy Spirit is a person who loves us so tenderly. Hitanareo, ny Fanahy Masina dia ilay persona zay tena tiantsika tanteraka. He loves us with the love of God, and He loves us with the love of God the Son, and God the Father. Tiantsika izy amin'ilay fitiavan'Andriamanitra Ray sy ny fitiavan'Andriamanitra Zanaka. If it wasn't for the Holy Spirit coming and working in our lives, Raha tsy hoe ny Fanahy Masina zay tonga miasa avy hatrany ao amin'ny fiainantsika, we wouldn't be saved. dia tsy ho voavonjy isika. He never gave up on us. Tsy namotsotra antsika mihitsy izy. He followed us into places that maybe you and I wouldn't want to follow someone. Nanaraka antsika tany amin'ilay toerana zay ny sasany amintsika raha tsy hanaraka antsika any amin'ireny toerana ratsy reny mihitsy. Trying to draw us to the love of the Father. Miezaka ny mitsirina antsika amin'ilay fitiavan'ny Ray. That is so powerful. Tena mahery vaika zany. It's so humbling Mampanetry teny zany that the infinite Almighty God hoe ilay Andriamanitra tsy manam-pahataperana mahery would come after us dia tonga manaraka antsika and love us dia mitia antsika and draw us to Himself dia misintona antsika ho amin'ny tenany through His Spirit. amin'ny alalan'ny fanahiny. Dia mitondra le JBL io hitan'izay tsy mitondra na io laza. Romans chapter 8 and verse 14. Mampetsika ho amin'ny Romana toko fahavalo andininy faha-14. Fa izay tarihin'ny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. These are the sons of God. Izay tarihin'ny Fanahy Masin'Andriamanitra no May I zanak'Andriamanitra. say that means sons and daughters? Dikan'izay dia hoe zanakalahy, It zanakavavy. doesn't mean just the men, Dikan'izay tsy hoe zanakalahy fotsiny, the men and the ladies. fa ny lahy sy ny vavy, zanakalahy sy ny The zanakavavy. Bible says these are the sons of God. Baiboly dia milaza hoe ireo no zanak'Andriamanitra. If you're born again this morning, Raha ohatra ka efa nateraka indray ianao amin'ity maraina ity, if the Holy Spirit lives inside of you, raha ny Fanahy Masina no mitoetra ao anatinao, you are sons of God. dia zanak'Andriamanitra ianao. You've been grafted into His family. Zany hoe nampitoerina ao amin'ny fianakaviany ianao. Isn't that a privilege for us? Tena tombontsoa lehibe ny zany antsika e. He loves us. Tia antsika izy. He loves His church. Tia antsika ty, tiany ity fiangonana ity. He loved us while we were unsaved. Tiany isika tamintsika mbola tsy He loves us now. voavonjy iny, ary mbola tiany isika amin'izao. He loves those out there that are not saved. Ary tiany ihany koa ireo any ivelany any izay mbola tsy nivonjeny. And He wants to empower us through the Spirit Ary tiany ho ampaherezina amin'ny alalan'ny fanahiny isika to reach them. mba hanatratrarana an'ireny olona ireny. That's our function. Dia zay ny anjara That's asanao, our purpose. zay ny tanjona antom-pisianao manokana. And I believe that we are in a strategic time right now in history. Dia amin'izao fotoana izao dia mino isika hoe ao anatina fotoana stratejika mihitsy amin'ny tantara zao It's tontolo a izao. moment in the church that we must not miss. Zay tena hoe fotoana izao eo amin'ny tantaran'ny fiangonana tsy tokony hoe ho ahoana le zany hoe ho dila, tsy Did you tokony ho ever dila. think that you were born in a strategic time so that you would be alive today? Ianao ve tsy mieritreritra hoe nateraka ao anatina fotoana stratejika tanteraka mihitsy ianao hoe amin'izao vanim-potoana izao mihitsy ianao ny velona? You are alive at the perfect time and you are in the perfect place. Ary velona amin'ny toerana toerana araka ny tokony ho izy sy amin'ny fotoana tokony ho izy mihitsy ianao zao. And that's for the Holy Spirit to work with and through us now at this time. Ary zay mba tena hoe hiasan'ny Fanahy Masina ao aminao ary amin'ny alalanao amin'izao ora izao mihitsy, amin'izao fotoana izao. It's time for the church, Fotoana izao ho an'ny fiangonana, where the presence is, hoe fiangonana izay misy ny where the fanatrehana, Spirit is moving, ny hoe tena mihetsika ny fanahy, to step out in faith mba handehanantsika ampinoana and be all that God has called us to be. ary ho ilay olona niantsoan'Andriamanitra antsika mihitsy isika. Jesus is building His church right now. Jesosy manangana ny fiangonana amin'izao fotoana izao mihitsy. It's time that we be crying out to God Fotoana izao hiantsoantsoantsika amin'Andriamanitra that we are thirsty hoe tena noana mangetaheta because there is isika, an urgency, satria misy tena hoe maika ilay havatra, eagerness in our hearts ary tokony hanana an'izay fahazotoana izay tsika ao anatin'ny fontsika to see the kingdom come ahita down ny as it is in heaven. fanjakan'Andriamanitra eto tahaka ny any an-danitra. And so I want to say this: there are seven things that are needed for a move of God. Dia za te hilaza an'ireto teboka anankifito reto a ho amin'ny hetsik'Andriamanitra. Okay, we're back. We are back. Yes. The power is back. Ah, tonga ny hery. Amen. And so there's seven things that are needed for a move of God. Zavatra teboka anankifito a ilana ho amin'ny hetsik'Andriamanitra. And it's just seven. There might be 10, there might be 15, there might be three, but right now there's seven for me. Ah, mety hoe ho 15 le izy na ho trois fa androany ho ana fito. It requires that there be missions, evangelism, and the sharing of the gospel. Ny voalohany amin'izany dia le hoe ilaina lay manao mission ny fiangonana, mitory ny filazantsara, mission, evangelism and sharing the gospel. Ary fizarana ny filazantsara. I believe that our preaching, number two, our preaching needs to be the truth. Dia ny faharoa, mino hoe lay toriteny torina dia tokony ny tenin'ny fahamarinana. No watering down of the word of Tsy God. tapohana lay tenin'Andriamanitra. Preaching it as it is, Tena hoe torina amin'ilay lay maha izy an'ilay teny mihitsy. Not adding to or taking away from it, Tsy hoe ampiana na analana. Not making apology for it. Ary tsy manao hoe azafady raha olona ny amin'izay fahamarinana zay voalaza. Preaching the whole gospel from Genesis to Revelation. Torina ny filazantsara rehetra avy ao amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Apokalypsy. Not just Old Testament stories. Fa tsy hoe tantarany ao amin'ny Testamenta Taloha fotsiny. We need to see the power of God as we preach the power of God through His Word. Tena tokony amenina be mihitsy zany rehetrarehetra zany. Tena mila mitory ny herin'Andriamanitra isika. Going along with the preaching of the gospel, the Word, is discipleship. Miaraka amin'izay teny hoe fitoriana ny tenin'Andriamanitra izay dia ny fanaova-mpianatra. Jesus didn't say go and make converts, He said make disciples. Jesosy ny teny hoe ataovy ho converti ny olona, fa ozy izy hoe ataovy ho mpianatra ny olona. You see, people need to be rooted in the truth of the Word of God. Hitanareo, ny olona tena mila hoe miorina tanteraka, miorim-paka amin'ny fahamarinany tenin'Andriamanitra. And we as the people, in the power of the Holy Spirit, need to have a love for the Word of God. Ary isika maha olona Andriamanitra atsika dia mila mitombo amin'izay fitiavana ny tenin'Andriamanitra izay. Amen. And so the next point that I need to say, point number three, is prayer. Fahatelo dia ilay hoe vavaka. Prayer is vitally important. Tena manan-danja iankinan'aina ny vavaka. That means in our individual life Dikan'izay amin'ilay fiainantsika manokana and corporately together. Ary ilay isika miaraka ihany koa. The Bible says we should pray without ceasing. Ny Baiboly milaza hoe tokony hivavaka tsy mitsahatra isika. That means our whole daily life should be immersed in prayer. Amen. Dikan'izay tena hoe ny isan'andro isan'androtsika tena hoe milentika any amin'ny vavaka mihitsy amin'ny andavanandrom-piainantsika. I love the scripture that says, "Pray the Lord of the harvest." Dia tiako lay teny zay miteny hoe mivavaha amin'ny tompon'ny vokatra. That's a cry that God would give us the lost. Zay a lay antsoantso hoe Andriamanitra omeo anay reo olona zay very. Are we praying? Mivavaka ho an'izany. Are we a praying church? Ary fiangonana mivavaka ve isika? The church that I want to belong to is a church with His presence, Ny fiangonana zay tiako hoe za isan'izany fiangonana zany dia hoe fiangonana misy ny fanatrehana who preaches the truth mitory ny fahamarinana and who pray. Dia mivavaka. Amen. Amen. The fourth thing that needs to happen is that there needs to be a hunger and a thirsting for Him. Dia ny faefatra tokony hitranga ho amin'izay hoe hetsika Andriamanitra izay, raha te hahatratra ny hetsika ataon'Andriamanitra isika, dia miteboka faefatra dia hoe mila hanohanana ho amin'ny hunger for For thirst for Him. Ay, fa hanohanana sy hetaheta azy. And that means that we keep a short record of sin. Ny dikan'izay dia hoe tena tsy manota mitohy isika. Quick to repent. Malaky isika mibebaka. Making sure our hearts are pure before the Lord. Ataontsika azo antoka hoe madio ny fontsika eo anatrehan'Andriamanitra. Who will ascend the mountain of God? He who has clean hands and a pure heart. Izay madio am-po sy madio tanana no hahita an'Andriamanitra. Together with that goes more of Him and less of me. Dia miaraka amin'izay ihany koa ilay hoe Izy mitombo ary izaho koa mihakely kokoa. It means walking a road, a life of holiness unto our God. Ny dikan'izay dia hoe mandeha lalan'ny fahamasinana ho an'Andriamanitra. Yes, we do fall. Ie. Yes, we do sin. Milavo isika indraindray, manota isika indraindray. Be quick to repent. Fa miverina mibebaka malaky. God can use that heart. Afaka ho ampiasan'Andriamanitra ny fo tahaka an'izay. And those hands. Ary ireo tanana, ny fo sy ny tanana tahaka an'izany, mibebaka izany. And so, living that type of lifestyle, you can be filled with the Holy Spirit. Dia ao amin'izay fomba fiainana izay dia afaka ny ho feno ny Fanahy Masina ianao. And power. Ary hery. You see, that allows, point number 6, is making space for Him to break in. Dia teboka fahaenina dia ilay hoe manome toerana malalaka ho Azy hitsofohany, hanaovany izay zavatra tiany atao. And for Him to interrupt us. Dia ho an'Azy ihany koa tena ohatran'ny hoe hampitsahatra an'izay mety hoe programantsika. Because we are in tune with the Holy Spirit. Hoe mampitsahatra an'izay mety programantsika any satria tsika dia misy ohatran'ny hoe mitovy longueur d'onde amin'ny Fanahy Masina. Then it's no longer about us, but it's all about Him. Dia tsy isika intsony no tena ifantohana sy hoe isika no tena raharaha be ao anatin'ilay izy fa Andriamanitra, Izy no tena Izy ao anatin'ilay izy. Now for us who want everything in order, Ho antsika izay ohatran'ny hoe tia manokana ilay hoe alahatra milahatra daholo ny zavatra rehetra, dia sarotra ho antsika izay zavatra izay. Because we like, oh no Lord, not now. Eh, Andriamanitra ô, aza korontana mihitsy ilay planina eto, aza korontana mihitsy ilay planina eto. But if we're living a life and loving His presence, Fa rehefa miaina isika fiainana izay tia ny fanatrehana, we love Him to break in dia and to interrupt tiantsika us. mihitsy Izy ilay tonga dia mitsofoka manakorontana an'izay mety fandaminana napetrakitsika teo. And then the seventh thing I have here is fellowship, getting together and encouraging one another. Dia ny fahafito farany dia ilay hoe firaisana, fiombonam-po, izany hoe tena miaraka. This is not a fixed list, but when these things are in place, I believe there's a move of God. Tsy hoe zavatra fixe ireo sy hoe tsy maintsy hoe ireo fotsiny, fa rehefa mipetraka nefa ireo zavatra ireo dia misy hetsika ataon'Andriamanitra ao anatin'izay. But it takes all of us encouraging one another to walk this walk. Fa mila antsika tsirairay avy hoe mifampahery dia mandeha mankany amin'izay lalana izay. Holding each other accountable. Mifampihazona ho amin'ny mangarahara. Asking how are you doing? Anontania hoe manahoana kay ianao ity? What happened to you? I haven't seen you for 3 weeks. Efa alahady 3 izay tsy nahita anao aho. How are you doing in your walk? Ohatry ny ahoana ny fiarahanao mandeha amin'Andriamanitra? Amen. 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 We need to encourage one another. Tena hoe mila mifampihazona mangarahara isika. Tsy nisy zavatra noteneniko taminazy. Just to close this section off, I'd like to look at Psalm 77. Dia ndao tsika hamarana ao amin'ny Salamo faha-77. Verses 13 and 14. Andininy 13 ka hatramin'ny faha-14. Psalm 77, 13 and 14. 13 and 14. Salamo 77 andininy faha-14 ka hatramin'ny 13 ka hatramin'ny 14. Andriamanitra ô, amin'ny fitoerana masina ny lalanao. Iza no Andriamani-dehibe tahaka an'Andriamanitra? Ianao no Andriamanitra izay manao fahagagana. Efa nampahalala ny herinao teny amin'ny firenena Ianao. That's the cry of my heart. Izany dia tena hikikan'ny foko. It's your presence, Lord. Hoe ny fanatrehanao, Tompo. In your church, Lord. Ao amin'ny fiangonanao, In the nation, Lord. Ao amin'ny firenena, And in Tompo. the nations, Lord. Ary eny amin'ny firenena ivelany Come, Lord, mihitsy. would you do that? Ô Tompo, aoka Ianao hanao We an'izany. submit and we say, Lord, come. Manaiky izay dia hoe, Tompo, tonga Have your avy Ianao. way. Atao zay In all of our hearts. Aoka ianao ho tompony fonay. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. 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 I wanted to finish that off before I moved on to the next thing. Ah, tiako hofaranana amin'ity zavatra ity le izy mialohan'ny hiovana amin'ny zavatra hafa. And I hope that now, as we move into having the right view of Jesus and the church, Dia izao tsika rehefa hoe tena hoe mahita an'ilay fomba fijery salama ny amin'ny fiangonana sy Jesosy, if your foundation will be what we started with, which is the presence of God. Raha ohatra ka izay no fototra ny orenanao a dia ilay hoe fanatrehan'Andriamanitra le niresahantsika teo. And I might say some things now that I said already this morning. Dia mety efa voalazako tamin'ny maraina le zavatra resahako indray zao. It's because they're important. Satria zava-dehibe reny. We need to say them over and over again Ary koa averimberina hatrany until we can say them in our sleep. Mandrapa tena hoe And believe in manaraka our antsika any hearts. anatin'ny torimasontsika any a dia lasa inoantsika tanteraka mihitsy. Amen. Amen. We need to be living this out Tena hoe tokony iainantsika mihitsy le izy for the glory of God. ho an'ny voninahitr'Andriamanitra. Amen. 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 So I want to speak about the right view of Jesus and his church. Dia te hiresaka ako ny amin'ny hoe fomba fijery salama ny amin'i Jesosy a sy ny fiangonany. A lot of this I have based on the book of Acts. Dia ny ankabeazan'ilay horesahako eto a dia miorina ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly. As a church, we've just been through 16 weeks in the book of Acts. Izahay zao amin'ny fiangonana anay a dia nandany herinandro 16 tao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly. I believe the book of Acts is a book that challenges us and encourages us. Ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly dia inoako fa sady mampahery antsika no manome fanamby antsika ihany koa. I think it also challenges us and makes us ask the questions is, what are we involved in? Dia le izy a sady mampahery no manome fanamby antsika ohatrany hoe mampieritreritra ny fomba fanaontsika mahazatra. And I think it just brings us back to the plan of God. Dia mamerina antsika ho ao amin'ny planin'Andriamanitra zany le izy. Than just to get distracted and go off course on one thing. Ah, mety hoe misy fotoana ohatrany hoe distrait kely a amina zavatra hafa. And so I'm going to share with us a couple of points that I see in the book of Acts Fa za pertaining to the church. hizara antsika ny zavatra teboka vitsivitsy hitako ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly. And hopefully that will be helpful to us. Dia minoako hoe hanampy antsika izay. And they're just fundamental truths that I see. Dia reo anefa dia tena hoe fahamarinana fanorenana na hoe fondamental. And so my first point is this. Teboka voalohany dia hoe And you might say, "Well, I know this." Dia mety hozy izy hoe ah efa reko zany. That's good, because I'm going to tell you again. Dia tsy maninona e, tsara zany fa ho averiko aminao indray. Point number one. Teboka voalohany. God reigns. Manjaka Andriamanitra. A lot of us need to hear that right now. Mila mahare an'izany ny ankabeazantsika And androany. we need to hear it again and again and again. Ary mila verina henointsika indray hoe manjaka Andriamanitra. It doesn't matter what your circumstance or your position is right now, Tsy raharahiko hoe inona no mety circonstance anao amin'izao, or what stage of life or what age you are. Na hoe aiza ho aiza ianao eo amin'ny fiainana amin'izao na hoe firy taona ianao zao. Whether you're successful or not, Na mahomby ianao na tsy mahomby ianao. young or old, married or unmarried, Tanora na antitra, manambady na tsy manambady. this God that we serve, He reigns. Ity Andriamanitra tompontsika ity dia manjaka. Amen? Amen. Do we agree? Manaiky an'izany ve isika? 100%. 100%. Yes, Lord. Eny tompo. Amen. Amen. Second point. Faharoa. Without His presence and His power, we can do nothing. Tsy misy ny fanatrehany sy ny heriny dia tsisy n'inon'inona azo ataontsika. If I can say this, if Jesus is not setting you on fire, there's no fire at all, it will go out. Raha afaka miteny amin'ity ve zahako hoe raha tsy Jesosy no mampirehitra anao ao amin'ny fiainanao a dia tsy hisy afo irehitra mihitsy eo aminao. Worship needs His presence. Ny fiderana ny fitsaohana dia ilana ny fanatrehana. Prayer, His presence. Vavaka fanatrehana. Preaching, His presence. Toriteny fanatrehana. Evangelism, His presence. Mitory ny filazantsara any ivelany mila ny fanatrehana. Amen. Amen. Misy rano any azafady rano ankasitrona. Point number three. Teboka fahatelo. The gospel is the power of salvation. Ny filazantsara dia hery ho. ho amin'ny famonjena zany mihitsy. The word, the message that God has given us is good enough. Ny hafatra izay nomen'Andriamanitra antsika dia ampy. It's powerful enough to bring salvation to a lost and dying world. Ampy hamonjena ireo olona izay very. We don't need to add to it or take away from it. Tsy mila hanampiana ary tsy mila hanalana. We don't need to soften it. Tsy mila atao malefaka kokoa. Or make it sound more interesting. Na hoe atao izay mahatonga ilay izy ho intéressant kokoa. It's powerful enough and it goes right to where it's meant to go to. Ampy ny heriny handehanan'ilay izy any amin'izay tokony halehany. Therefore preach the Bible as it is. Dia dikan'izay, torio ny Baiboly amin'ny maha izy azy. Amen. Amen. The word of God is not old-fashioned. Tsy lamaody taloha ny tenin'Andriamanitra. It's as powerful today as it was 100 years ago. Fa tahaka ny heriny tamin'ny 100 taona lasa mbola heriny amin'izao. Study it. Ianaro. Eat it, devour it. Tena hoe hohano. Tsy ampiasana tena io. And share it. Fa tena hoe zarao avy eo. Amen. The Love Saver. This is the beauty of having a beautiful wife. And a loving wife. Thank you so much. May I say this, that the gospel, the Bible, the Word of God is everything we need to get this job done. Hitanareo, aleo za hiteny aty aminareo hoe ny filazantsara, ny tenin'Andriamanitra dia tena hoe manana an'izay zavatra rehetrarehetra, ny rehetrarehetra ahafahantsika mahavita an'izay zavatra tokony ho vitantsika. The fourth point. Teboka fahefatra. God wants His church to grow in a certain way. Andriamanitra mitady ny fiangonany hitombo amina fomba manokana izay tiany hitomboany. There's a certain kind of growth that God is looking for in His church. Misy karazana fitomboana izay tian'Andriamanitra hihazakazahan'ny fiangonana. The one way is that He wants us to grow and multiply as a church. Ny anankiray dia ilay hoe tiany isika hitombo sy hampitomboana, multiplication. But He's also expecting His church to grow in maturity and in depth. Fa tiany ihany koa nefa isika maha fiangonana hitombo amin'ny maturité, amin'ny fahamatorana, izany hoe hiha-hilentika bebe kokoa, hiorim-paka bebe kokoa. Word, teny, prayer, vavaka, fellowship, fifandraisana, evangelism, fitoriana ny filazantsara, you're growing. Dia mitombo nareo. Izay. Fellowship, fifandraisana, you're growing. Mitombo nareo avy eo. Don't neglect any of those. Aza atao tsirambina ny amin'ireo. That makes us grow in numbers and it makes us grow in depth. Mahatonga antsika mitombo amin'ny arak'isa izay, fa mahatonga antsika milentika tsara kokoa any ambany any It's our responsibility to grow in our relationship with God. Tena andraikitsika ilay mitombo amin'ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. And it's out of that depth, that maturity, that we can share the gospel with others. Fa amin'ny alalan'izay fahalalana sy fahamatorana milentika izay no ahafahantsika mizara an'i Kristy amin'ny hafa. I believe the fifth point is that the church needs to be willing to work. Dia ny teboka fahadimy angambany dia hoe ny fiangonana dia mila mivonona sy manaiky hiasa. Yes, if we just got saved and did nothing, it would be okay. Ie, voavonjy ianao, tsy hanao n'inon'inona ianao, tsy maninona koa izany, mety ho ok ihany izany. But it's out of this love for Him. Fa avy amin'ilay fitiavana an'Azy. That we know that we've got a job to do, we've got work. No fahafantarantsika an'ilay hoe misy asa tokony atao. We must do what we are called to Ary do. tokony ataontsika izay asa niantsoana antsika ho ataontsika. And we must allow God to do what He will do. Dia mila mamela an'Andriamanitra isika manao izay zavatra tiany atao amin'ny alalantsika. And it's that partnering with Him. Ary izay ilay fifandraisana, fiaraha-miasa, fiaraha-miombon'antoka amin'izay. That gets the job done. Izay mahatonga an'ilay asa vita. And we become the church that God has called us to be. Dia isika no lasa ilay fiangonana izay tena niantsoan'Andriamanitra antsika ho tahaka an'izay fiangonana izay. And so it's wonderful to see people working together. Dia mahafinaritra mihitsy ilay mahita olona izay miara-miasa. And working together with the Lord. Dia miara-miasa amin'ny Tompo. To get this job done. Miara-miasa amin'ny samy olona isika olombelona, miara-miasa amin'Andriamanitra mba hahavitana an'ilay asa. Point number 6. Teboka fahaenina. Prayer is unstoppable. Ny vavaka dia tsy azo sakanana. We see in the early church Hitantsika izany tamin'ny fiangonana. how many times the church was praying. Impiry ny fiangonana no mivavaka. And when they prayed, things happened. Ary rehefa mivavaka izy ireo dia misy zavatra mitranga. Chains fell off. Misy rojo miala. People were released from prison. Supernaturally. Avoaka avy ao am-ponja ny olona. A shadow fell on some and they were healed. Ny aloky ny olona fotsiny dia efa mahasitrana olona. There was supernatural provision. Nisy famatsiana tsy takatry ny saina mihoatra noho ny mahazatra. The gospel was preached and 3,000 got saved. Toriana ny filazantsara dia 3000 no nandray vonjena. Where had the disciples been? Fa taiza ke ny mpianatra tao amin'izay? In the upper room praying. Ao amin'ny efitra ambony mivavaka. What will happen if we pray? Inona kay no mitranga rehefa mivavaka? Prayer is unstoppable. Rehefa mivavaka tsika dia tsy azo ajanona. Alleloia. Sure. Point number 7. Teboka fahafito. We must let go of the comfortable. Mila avotsotsika le hoe eto no mampahazo aina aby ka avelao aho eto. You have to let go of the things that are sometimes comfortable and that we are familiar with. Ary mila avelantsika le zavatra mety hoe mampahazo aina antsika sy le hoe mahazatra antsika fotsiny in order to advance the gospel. mba ahafahantsika mampandroso ny filazantsara. May I just give you an example? Afaka manome ohatra avy? We thought that we would be planting a church in Cape Town. Zahay zao ohatra nieritreritra hoe andeha hanangana fiangonana tany Who, Cape who Town. wouldn't want to plant in Cape Town? Iza ke ny vonona hanangana ao Cape Town? My wife. But the Lord, in His wisdom, said, "No, you're not going south, you're going north." Fa ny Tompo miaraka tamin'ny fahendreny dia hoy izy hoe tsy midina makany atsimo ianareo fa andaninareo miakatra makany You're going avaratra. to a people that you don't know, Ho alefana eny amin'ny olona izay tsy fantatrareo nareo, different culture, kolontsaina izay tsy fantatrareo a samy hafa, different difficulties. Fahasamihafana samy hafa, fahasarotana samy hafa. They don't know us and we don't know them. Zahay tsy mahalala zareo, zareo tsy mahalala anay. But we obeyed. Fa izay nanaiky. God's love language is obedience. Ny langage d'amour n'Andriamanitra dia ny fankatoavana. And so we go. Dia lasa zay. It's not comfortable. Tsy mampahazo aina. It's not your first choice. Ary tsy raha ianao ny safidy. But it is. It becomes your first choice because it's His choice. Ye, fa raha ohatra ka hoe zahay dia mety le confortable no tadiavinay, fa ny safidin'ilay izy. And we see the blessing in all of that. Dia hitanay ny fitahiany tao anatin'izany. And yes, it's not easy. Ary tsy mora le izy. And it's not comfortable. Ary tsy mampahazo aina le izy. But it's glorious. Fa feno voninahitra le izy. And it warms our heart Ary mampafana ny fonay to watch God and be part of Him building His church. Ary tena hoe hiandry an'Andriamanitra ho isan'ilay manampy amin'ny fananganana ny fiangonana. I'm so blessed that you're sitting here this morning. Tena tahina ako aminareo mipetraka eto androany maraina. You could have chosen to do 10 other things. Afaka no misafidy nareo andeha hanao zavatra 10 hafa any. And yes, you could have slept in late this morning. Ary afaka ny hoe natory dia taraiky nareo, natory maraina kokoa nareo. But you made a better choice this morning. Fa nanao safidy tsara To sit under the word of God. hoe hijoro hipetraka ao ambanin'ny tenin'Andriamanitra. To be equipped Ary hampitaovina. and to be encouraged Ampaherezana. and to go out and do the work. Ary andeha hanao ny asa. I commend you to the Lord. Ary tena hoe te hanao bravo You can anareo. give yourself a little clap this Nao morning. mba mitena ho an'ny tenantsika maraina. Point number 8. Teboka fahavalo. There's only one message. Tokana ny hafatra. The message is the Lord Jesus. Ny hafatra dia Kristy Jesosy. Jesus is front and center. Jesosy eo aloha sy ao ampovoany ary. ao aoriana. We preach Christ and Christ alone. Ary Kristy irery ihany no Nothing of torintsika. ourselves. Tsy misy zavatra hafa tsy isika. Everything belongs to Him. Ary azy daholo ny zavatra rehetra. We preach Him dead, buried, resurrected, Izy maty, nalevina ary natsangana. Ascended and coming again. Ary nasandratra ho any amin'ny avo ary niverina indray. He is our all in all. Izy no zava-drehetra ho antsika. He's our only focus. Izy no ifantohantsika. He's our only thought. Izy no hany eritreretintsika. We preach Him, Jesus, and Him Kristy irery ihany no torintsika. Amen. Alone. Make much of Jesus. Ataontsika Jesosy no Make him, betsaka kokoa. Make him bigger than anything else. Ataovy goavana be noho ny zavatra hafa rehetra izy. He's worthy. Satria mendrika an'izany. Don't preach anything else. Aza mitory zavatra hafa. Preach Christ Torio Kristy. And see, watch the power of God move. Dia jereo a ilay herin'Andriamanitra miasa. Tsy nanaovako ilay dossier t-shirt. Ampanao ny t-shirt iny maromaro mihitsy tsika. Mila torina Kristy, tondroina Kristy. Amen. In the book of Acts, I see this as well. Ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly dia izao ihany koa ny zavatra hitako. Teboka fahasivy. They were passionate about seeing people saved. Tena hoe mirehitra ny fon'izy ireo a hahita olona hovonjena. The whole church was passionate. Ny fiangonana rehetra Not mihitsy. just the evangelists. Tsy hoe ny evanjelistra fotsiny. We all need to be excited about the lost coming in. Isika rehetrarehetra mihitsy no tokony hientanentana ny amin'ny hoe very hita indray. The Bible tells me that when one sinner gets saved, that all of heaven rejoices. Ny Baiboly dia milaza tamiko hoe raha misy mpanota iray izay mibebaka dia fifaliana lehibe tsisy ohatr'izany any an-danitra. Friends, that is the biggest miracle of all miracles. Sakaiza ô, zany ny fahagagana lehibe indrindra. It's not healing, it's not provision, it's salvation. Tsy fanasitranana, tsy famatsiana, fa famonjena. How can somebody be dead and become alive in their spirit? Ahoana ka izany hoe olona izay maty lasa velona ao amin'ny fanahy izany indray? From being an enemy of the cross to a child of God. Avy amin'ilay hoe fahavalon'ny Kristy no lasa zanak'Andriamanitra. You weren't part of the family and now you're part of the family of God. Ianao teo aloha tsy isan'ny fianakaviana fa izao lasa isan'ny fianakavian'Andriamanitra. And you have an inheritance. Ary manana anjara lova ianao. I didn't pay for it, it cost me nothing. Ary tsy misy volako na ny ariary ara nividianako an'ilay izy. But to believe. Fa finoana irery ihany. Alleluia. Amen. Paid for in full, something, a debt that I could not pay. No naloa tamin'ny sandany feno a zavatra izay tsy trosa tsy ho voaloa mandrakizay mihitsy. Religion does not save. Tsy mamonjy ny fombafomba-pivavahana. Being a good person doesn't bring you into heaven. Being a good person doesn't bring you into heaven. Maha olona tsara tsy hitondra anao mankany an-danitra. But those who have been bought with the precious blood of the Lord Jesus Christ are those that are saved. Fa reo izay novidin'ny ra sarobidin'ny Kristy ireo no vonjena. That's the miracle of all miracles. Zay no fahagagan'ireo fahagagana rehetra. Amen. Amen. And so the church is not the center of God's plan. Ny fiangonana no tsy hoe ivon'ny planin'Andriamanitra. Jesus is the center of God's plan. Jesosy no plan ivon'ny planin'Andriamanitra. You see, God loves His church. Hitanareo, tian'Andriamanitra And Jesus bought our ny redemption. fiangonany ary Jesosy nividy He io paid for the famonjenantsika. Izy no nandoa an'ny famonjenantsika. And therefore, He's the center of God's Dia plan. dikan'izay Jesosy no ivon'ny planin'Andriamanitra. Otherwise, it would be all about us. Raha tsy izay dia hoe isika no lasa ivony. But it's all about Him. Fa izy no ivony. And we're involved in His plan. Ary isika dia lasa tafiditra ao anatin'izay planina izay. Tafiditra ao anatin'izay planina izay. With Jesus at the very Ary center. Jesosy no ivony. Amen. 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 Why don't you stand up and just have a little, tell your neighbor that you love God Jesus. Zay ilay tsy tianareo, tsy tian'ny vadiko zay mba ataontsika. Bon, mba resao kely ny eo akaikinao hoe hoe tian'i Jesosy izy. Manao an'izay amin'izay aza aho. Vazivazy re a. Would you like to take your seats? Na afaka mipetraka izay tsika e. I want to ask you this morning if Jesus is the center of God's plan, Te hanontany anao aho amin'ity maraina ity, raha Jesosy no ivon'ny planin'Andriamanitra, who do you say that He is? Dia iza kay no eritreretinao hoe iza kay no fieritreretanao azy? Zay. How do you see the Lord Jesus? Ahoana ny fahitanao an'ny Tompo Jesosy? What's your view of the Lord Jesus? Ohatry ny ahoana ny fahitanao an'i Jesosy Tompo? It's always interesting to take a moment just to think, what's my view of Jesus? Tena zava-dehibe ilay hoe mitsahatra isika dia mieritreritra ny amin'ny hoe ohatry ny ahoana kay ny tena fahitako an'i Jesosy io. Jesus is the Christ. Jesosy ilay Kristy. He is the Son of the living God. Izy ilay Zanak'Andriamanitra velona. But He's asking us this very personal question this morning. Fa manontany antsika amin'ity fanontaniana manokana ho anao ity Izy amin'ity He maraina says, ity. Who do you say that I am? Hoe, Ataonao ho iza kay Aho? You see, our revelation of Christ, Ny fanambarana azontsika ny momba an'i Kristy, it determines everything that we are and everything that we will be. Dia maneho hoe iza isika ary ho iza isika. You see, if we do not see Him as God, Hitanareo, raha ohatra ka tsy mahita an'Azy ho Andriamanitra isika, if we see Him as just a message, raha ohatra ka hoe hafatra fotsiny ny eritreretintsika momba Anazy, na hoe filozofia fotsiny, or an add-on, na hoe atao fanampiny fotsiny Izy, everything that we do or involved in ny zavatra rehetra izay ataontsika dia tena will make Jesus small. dia lasa mahatonga an'i Jesosy ho kely. The church cannot function without the revelation of who Jesus is. Jesosy, ny fiangonana dia tsy afaka ny miasa tsara araka ny tokony ho izy raha tsy mahatakatra tsara ilay hoe iza moa kay Jesosy. We cannot function in the power if we do not have a revelation of who Christ Tsy is. afaka miasa amin'ny hery isika raha tsy efa mahatakatra an'ilay fahatakarana, fanambarana hoe iza marina moa Kristy. And I say this again, that the revelation is this, that He is the Christ. Dia ny ity avy eny tiako averina ity hoe ny fanambarana dia hoe Izy ilay The Kristy, Son of the living God, Zanak'Andriamanitra and the velona, Savior of the world. ilay Mpamonjy an'izao tontolo izao. You cannot get this revelation just from some man or reading a book. Tsy amin'ny famakiana boky sy ohatran'ny hoe olona miteny eny fotsiny no ahazahoanao izany fanambarana Or izany. from just a podcast or YouTube. Na amina podcast sy YouTube fotsiny. But this revelation is given to us by the Father through the Spirit. Fa ity fanambarana ity dia azontsika avy amin'ny Ray amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Am I talking too much? No, I just need to drink water. Drink. Losing my voice. Thank you so much. I love this man's passion. Tiako ny hafanam-pon'ity rahalahy ity. It's some of that that we this hunger and this thirst that we need to catch. Tena hoe misy an'izay hetaheta sy hanoanana izay mila raisintsika. You see, this doesn't come from something that we just make up. Hitanareo, tsy tonga amina hoe zavatra amboamboarintsika fotsiny ilay izy. This comes from a revelation Fa tonga avy amin'ilay fanambarana of who Christ hoe is iza marina moa Kristy kay. and who He is in each and one of us. Ary iza Izy ho anao manokana, ho an'ny tsirairay avy And amintsika. this desperate, desperate need or desire for people to catch that fire. Ary za tena manana an'izay ohatry hoe faniriana lalina izay hahatonga ny hafa hahatakatra, hahazo an'izay afo izay. My desire after this weekend. Ny faniriako rehefa tapitra ity herinandro ity. That you'd be more in love with Jesus than you were before. Dia hoe ianao ho latsa-pitia amin'i Jesosy noho ny tany aloha rehetra tany. That you'd be more encouraged than Hoe ho before. ampaherezina noho ny tany aloha ianao. That you'd be more on fire. Ary hirehitra bebe kokoa. And more in love with Him. Ary ho tia Azy bebe kokoa. And a desire to see the lost saved. Ary fanirianao a dia ny hoe hahita ny olona very hovonjena. And be absolutely blessed that He's called you to partner with Him as He builds His church. Dia tena hoe horaisinao tombontsoa lehibe le hoe Andriamanitra miantso anao a ho mpiara-miasa aminy hanangana ny fiangonana. You're partnering Mpiara-miasa ianao with Jesus, amin'i Jesosy, the Most High God, ilay Andriamanitra avo to indrindra, build His church. hanangana ny Isn't fiangonana. that a privilege? Tena tsy tombontsoa lehibe ve zany raha olona? I count it as a privilege. Za tena manisan'izany ho tena hoe tombontsoa lehibe. Amen. I think we should move on to something else right now. Zahako mieritreritra hoe tokony handeha ho any amin'ny zavatra hafa indray tsika izao a. All right. Are you all still okay? Mbola ao ianareo e? Ah, I think we've got 20 minutes Mbola manana until 12 o'clock. 20 minitra tsika mialohan'ny amin'ny 12. Can you endure for 20 minutes? Mbola vitanareo ve miaritra Are you ready for the last 20? Vonona ve nareo ny amin'ilay farany? Let's do it. Ndao ary ataontsika le izy. Ndao ary, ndao ary. All right, let's look at the church as the bride. Ndao nge hijery kely tsika n'ilay hoe fiangonana amin'ny maha-fofombady azy. I always think of the bride and I just think it's just something so beautiful. Za rehefa mieritreritra ilay hoe fofombady zay a, dia tena hoe zavatra tena Let's look at tsara tarehy. Revelation chapter 19. Apokalypsy 19. Revelation chapter 19, verse 6 and 7. Apokalypsy 19 andininy faha-6 sy faha-7. Dia nahare feo tahaka ny an'ny vahoaka betsaka aho, sy tahaka ny firohondrohon'ny ranobe, ary tahaka ny fikotroky ny kotrokorana mafy, nanao hoe, Aleloia! Fa ny Tompo Andriamanitsika dia Tsitoha no Mpanjaka. Aoka isika hifaly sy ho ravoravo ka hanome voninahitra Azy, fa tonga ny fampiakaram-bady ny Zanak'ondry. The biggest event in history. Ilay événement lehibe indrindra eo amin'ny tantaran'izao tontolo izao. Everything in all of history is pointing to this moment. Ny zavatra rehetra tamin'ny tantaran'izao tontolo izao dia hanondro an'io fotoana anankiray io avy. The church, Fiangonana, as the pure and spotless bride of Christ. Amin'ny maha hoe madio tsy misy pentina fofombadin'i Kristy azy. This includes every single leader and every single believer. Ao anatin'izay izany ny mpitarika rehetra rehetra sy ny mpino rehetra rehetra. We are all the bride of Christ. Isika dia samy fofombadin'i Kristy avokoa. If you are a believer this Raha morning, mino ianao amin'ity maraina ity, raha mpino for ianao, those that are in Christ, hoe ireo izay ao amin'i Kristy they will be there at this wedding feast. dia ho ao amin'io fampiakaram-badin'ny Zanak'ondry io. Because the Bible tells me that if any man be in Christ, he is a new creation. Satria ny Baiboly dia milaza amintsika hoe raha misy olom-baovao amin'i Kristy, raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao The izy. old has passed away, the new has come. Lasa ny taloha, izao tonga ny vaovao. I've been purchased with the precious blood of Jesus. Hoe novidiana tamin'ny rà sarobidin'i I'm Kristy a Jesosy. son and a daughter of the Most High God. Zanaka lahy, zanaka vavin'ny Avo Indrindra. He has bought, He has purchased me and paid for my sin. Izy no nividy ahy ary nandoa ny saran'ny fahotako. I am His and He is mine. Azy aho ary Izy ahy. We are the bride of Christ. Isika no fofombadin'i Kristy. His precious bride. Ilay fofombadiny sarobidy. He is making ready. Izay ataony izay hahavonona azy. Not a baby Tsy in maternity, not a baby in wedding clothes. Zazakely ampanaovina robe mariée a. Hitanareo ilay robe mariée ngeza be dia zazakely no manao azy. But mature people who are in love with Jesus. Fa olona tena feno fahamatorana, tia, raiki-pitia amin'i Jesosy. With an urgency and a desire to see the lost saved. Ilay fahamaikan'ilay hahita ny very hovonjena. The biggest event in history. Ilay événement ngeza indrindra amin'ny tantaran'izao tontolo izao. Is about to unfold. Dia efa ho hiseho atsy ho atsy. Is You see, preparing the bride Hitanareo ilay hoe manomana ny fofombady izay? means that she's made beautiful. Dikan'izay dia hoe atao tsara tarehy izy. Her oil is full, Dia atao feno ny menakany but mihitsy. she's got her eyes on the door, waiting for the bridegroom to come. Atao ampy ny solika ary eo amin'ilay vavahady mijery tanteraka mihitsy ho tonga ve ilay mpampiakatra. It means living ready, Ny dikan'izay dia hoe mivelona but rooted in the truth. Vonona foana sady miorim-paka ao amin'ny fahamarinana. Our feet solidly planted on the rock of our salvation. Ny tongotritsika miorim-paka tanteraka ao amin'ilay vatolampin'ny famonjena antsika. Amen. Amen. Yeah. Izay mihitsy. And so, in all of that, in the bride's heart, the bridegroom, Jesus, must be central. Dia amin'izay ilay hoe mahafofombady izay, ao anatin'izay rehetrarehetra izay, dia ho an'ny fofombady, dia ny ivon'ny zavatra rehetra dia tokony ilay mpampiakatra azy. I've said this, this is probably the third time I'm sharing this over these few days. Angamba ny tanatin'ireo andro vitsivitsy na teto anay a, dia mety efa fanintelony no nizara. We cannot get away from the centrality of Christ. Tsy afaka niala amin'ilay maha-Kristy ivon'ny zavatra rehetra isika. I can't come and preach something else. Tsy afaka tonga dia inde hitory zavatra hafa. I'm going to share Jesus with you Fa Jesosy no zarako aminareo. so that you will share Jesus with others. Mba tonga anareo ihany koa izara Not stories. Hafa. Tsy tantara no tantarainareo. Jesus. Fa Jesosy no zaraina. Amen dia amen. So I'd love us to look at Scripture, Hebrews 12, 12 chapter 2. Donc antsika hijery eo amin'ny Hebreo toko faha-12 andininy faharoa. Thank you. Hebrews chapter 12 and verse 2. Thank you so much. Hebreo toko faha-13. Right. 12 andininy faharoa. Mijery an'i Kristy Jesosy, tompon'ny finoantsika sy mpanefa azy, izay naharitra ny hazo fijaliana fa tsy nitandro henatra, mba hahazony ny fifaliana napetraka teo anoloany, ka dia efa mipetraka ao amin'ny ankavanan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra izy. There's the gospel right there. Filazantsara io hitantsika eo io. That's the gospel that we share. Zay le filazantsara zarantsika. Jesus, the foundation, the center, and the everything of the church. Jesosy ilay fanorenana sy zava-drehetra ao amin'ny fiangonana. He's the center of our worship, Izy no ivon'ny the center of fitsaohantsika, our preaching, ivon'ny toritenintsika, the center of our teaching, ivon'ny the fampianarantsika, center of all ministry. Ivon'ny asa fanompoantsika rehetra. Everything must point to Him. Ny zavatra rehetra dia tokony manondro azy. Amen, amen. We have to settle that in our hearts. Ary tokony apetrakintsika tsara ao anatin'ny It's all about the King and His kingdom. Ilay mpanjaka sy ny fanjakany le resaka eto. Amen. Amen. And so preparing the bride is very important. Ka le hoe manomana ny fofombady dia tena hoe zava-dehibe. It's personal preparation. Tena fanomanana manokana mihitsy zany. Romans chapter 12 and verse 1 says, "Present your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God." Romana toko faha-12 andininy voalohany dia miteny antsika hoe fa atolory na hoe asehoy ny tenanareo. 2 Corinthians 5:15 says, "Live for Jesus, not for yourself." Atolory ny tenanareo a ho fanatitra velona, masina, ankasitrahana. Ary Korintiana faharoa toko faha-5 andininy faha-15, aoka hiaina ho an'i Jesosy fa tsy ho an'ny tenantsika intsony isika. That means that your personal relationship is vital. It's number one. Dikan'izay dia le hoe fifandraisanao manokana dia tena hoe vital, dia ankinanay. If that's all you do for the rest of your life is working on your relationship and making sure that that is number one, Ary raha ohatra ka hoe zay no any tena ataonao eo amin'ny fiainanao a, hoe ataonao azo antoko hoe ny io fifandraisanao aminazy io no aloha laharana, that would be okay. Dia tena zay mihitsy, mety zay. But it's not what we do because we're called to do something more, isn't it? Fa tsy izay nefa ny nataontsika, satria hoe isika mbola misy zavatra betsaka tokony ataontsika. ataontsika mihoatra an'izay, dia manao an'izay zavatra mihoatra izay ihany koa It isika. means that we've got a bigger responsibility as believers. Dikan'izay hoe amin'ny maha-mpino antsika dia misy andraikitra lehibe kokoa isika. That means that others need to be prepared. Dikan'izay ny hafa dia mila karakaraina. And Jesus said this in John 21:15. Izao no tenenin'i Jesosy ao amin'ny He said, Jaona. "Feed my lambs and take care of my sheep." Jaona toko faha-21 dia miteny amintsika hoe fahano ny ondriko ary karakarao ny ondriko. And so everybody that's in some sort of leadership here this morning, Ka raha ohatra ka isika rehetrarehetra eto amin'ny endri-pitarihana izay raisintsika eto anivon'ny fiangonana tsirairay avy, we have a responsibility to feed his lambs and to take care of his sheep. dia manana andraikitra isika ny hamahana an'ireo zanak'ondriny sy hikarakara ny ondriny. Ah, and then you thought that's just the leader's job. Dia hoy izy ianao hoe andraikitr'ireo mpitarika fotsiny izany. Every single born again believer Ny participates. Ny mpino nateraka indray tsirairay avy Participates by loving God and loving one another. Amin'ilay hoe tia an'Andriamanitra sy mitia ny hafa. And reaching out to the lost. Dia manatratra ny very. We've all got a job to play. We've all got A job to do. a job to do. Manana asa tokony atao daholo isika tsirairay avy. I've said this already this morning, Efa niteneniko tamin'ny maraina ity that in all of our preaching and all of our worship, we must reflect Jesus. Amin'ny toritentsika rehetrarehetra, amin'ny fitsaohantsika rehetrarehetra, dia mila tarafina Jesosy. The center of it all must be Jesus. Ny ivon'ny zavatra rehetra dia tokony hoe Jesosy. I wonder if we could look at the scripture together in Philippians 3 and verse 8 and Tiako 9. Isika hiaraka hijery ny tenin'Andriamanitra miaraka ao amin'ny Filipiana toko fahatelo zao aloha Filipiana toko fahatelo andininy faha 8 ka hatramin'ny faha-9. Eny tokoa fa ataoko ho fantiantoka avokoa ny zavatra rehetra noho ny fihoaran'ny hatsaran'ny fahalalana an'i Kristy Jesosy Tompontsika, izay niaretako ny fatiantoka ny zavatra rehetra, ka ataoko ho taim-boraka ireny, mba hahazoako an'i Kristy, ary mba hahazoako, azafady, ary mba ho hita ao aminy aho, tsy manana ny fahamarinana izay avy amin'ny lalàna, fa izay avy amin'ny finoana an'i Kristy, dia ny fahamarinan'Andriamanitra amin'ny finoana. Paul says, "I consider everything loss." Hoy izy hoe, Ataoko fatiantoka ny zavatra hafa rehetra. I give it all up. Avotsotro avy. Because of this great value that I put on knowing Christ. Satria misy an'io ilay tombam-bidy ngeza be hoe, Za kay nampahafantarina an'i Kristy, mahalala an'i Kristy. I'm prepared to lose it all just to gain Christ. Very vonona ahako ny hoe ho very daholo ny zavatra hafa rehetrarehetra mba hahazahoako an'i Kristy irery ihany. It's time, church, to give up the passions of this world. Fotoana izao ry fiangonana, havotsorantsika ny firehetana amin'ny filàn'izao zavatra rehetrarehetra izao tontolo izao izao. The things that are taking away our heart and drawing our hearts to them instead of to Him. Ny zavatra izay manala ny fontsika ka mahatonga ny fontsika mankany amin-dry zareo fa tsy any aminazy. I didn't say give up your job or give up what you're doing. Za tsy niteny hoe mialà amin'ny asanao na hoe mialà amin'izay zavatra ataonao. But I said give up those things that are taking away and it's taking your passion instead of your passion being for Him. Dia hoy izy amiko hoe esory izay zavatra manala ny hafanam-ponao ho Azy fa lasa mahatonga ny hafanam-ponao ho any amin'ireny zavatra ireny. It's time to fix our eyes on Jesus. Fotoana izao hibanjinantsika an'i Jesosy. In our everyday life. Amin'ny fiainantsika rehetrarehetra. In our Monday to Saturday. Amin'ny fiainantsika manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny asabotsy. Sunday will be a celebration of that. Ary ny alahady tena hoe fankalazana an'izany. Sharing what God has done. Hoe mizara ny zavatra nataon'Andriamanitra. Celebrating with others. Mankalaza miaraka amin'ny hafa. Encouraging while there's still time. Mifampahery satria mbola Because zay we live fotoana. for Him and Him alone. Satria miaina ho azy isika ary izy irery ihany. He becomes our all in all. Izy ilay lasa zava-drehetra ho antsika. And I love Him with all of my heart. Ary tiako amin'ny foko rehetra izy. Won't you stand? Ndao hitsangana isika. I wonder if the musicians could come. Ye, azafady ny musicien, azafady sao dia mba afaka mandroso aho. If it's just a keyboard, it's fine. Ye. Afaka mandroso, mandroso, mandroso. Mandroso. You've heard a lot of things this morning. Naheno zavatra betsaka isika tamin'ity maraina ity. Most of it has been around the heart. Ary ny ankabeazan'ilay izy dia hoe The ny fo. presence of God, Fanatrehan'Andriamanitra, our focus, fifantohantsika, our passion, ny firehetan'ny fontsika. where we've been and where we should be. Ary aiza isika teo aloha ary ho aiza isika izao. The Bible says there's no condemnation for those in Christ Jesus. Tenin'Andriamanitra milaza hoe tsy misy fanamelohana ho an'ireo izay ao amin'i Kristy It Jesosy. doesn't matter where you've been in your walk up till this morning. Tsy raharahiako hoe ohatry ny ahoana ny zavatra ny lalana niainanao mandra-pahatonga an'izao androany maraina izao. It's okay. Tsy maninona izany. But I trust this morning Fa androany maraina, that the Holy Spirit matoky aho hoe ny Fanahy Masina has ignited something of a fire inside of you. Misy nampirehitra an'izay afo ao anatinao ao izay Fanahy Masina. That you're feeling inspired Ilay fahatsapanao hoe ohatry ny hoe hientanina ny fonao. to live for Him. Hiaina ho Azy izay. Putting some things aside. Hoe avotsitrao ny zavatra hafa rehetra. Some habits. Fahazarana. Some things that are taking your time. Zavatra izay mandany lasa mandany fotoananao. And refocusing. Dia avereno indray ny fifantohana. Realigning. Alamino indray. And fixing your gaze on Jesus. Dia ampanjino amin'i Jesosy ny masonao. I believe it's time this morning. Za mieritreritra hoe androany aho maraina dia fotoana mihitsy. I'm going to invite you, if you'd love to be prayed for, we'd love to pray with you. Raha ohatra ka te hoe hoentina am-bavaka ianao dia te hivavaka ho anao zay. If you're feeling dry and you're feeling like that presence is just not there, Raha mahatsapa ianao hoe maina ary tsisy an'izay fanatrehan'Andriamanitra zay, we are happy to pray with you and ask the Holy Spirit to fill you again. Tena faly zay ny hivavaka ho anao ary hangataka ny Fanahy Masina hameno anao indray. That His presence might be evident in your life. Hoe ny fanatrehany dia tena ho lasa miharihary eo amin'ny fiainanao indray. If you just desire a love for His Word again, Raha ohatra ka te hanana faniriana fitiavana ny teniny indray ianao, or you want to press it in prayer and you just don't have the energy for it, ary mety hoe tena ohatry hoe na koa hoe tena te hivavaka bebe kokoa ianao nefa tsy manana ny hery anaovana an'izay, we can pray for you. Afaka ny mivavaka ho anao zay. If you've got any other needs, Raha misy faniriana.